manolotra ny araba antsika rehetra amin'izao alina izao tompo rasy eto Govavy tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny Real TV Madagasikara manasanao anaraka izany hatra amin'ny farany sy melohan'ny anomboatsikany fotoana tahaka ny mazatra dia hoarahantsika ireo lohateny. Nekeny senini firotsakovidiny Christine Razanamaso Petit Rakotoniaina Arosy namiandrasana François na François Labanane ary candidat roa fa tsy miankina na Denisy aza ny taratasy izay nalefa ny sampandrarany etra na ny DGI ny tsy anekena ny firotsakovidiny izy ireo no ny ambarany avy amin'ny fitaleovan'ny fandoavaketra fa tsy ara-dalàna ny taratasy fanamarinana fandoavaketra azon'ireo candidat tany amin'ny sampandraraketra raha nitatitra ny fandiniana ireo fitarainana voarain'ny CENI momba ireo taratasy firotsakovidiny candidat amin'ny fividianana solombavam-bahoaka candidat misa efapolo manerana ny Madagasikara kosa no nolavina ny firotsakovidiny ho candidat ho solombavam-bahoaka noho izy ireo tsy nahaloa ny antokarabola roapolo tapitrisa ariary ka ny enina amby roapolo amin'ireo no candidat ny antoko arema ny enina avy amin'ny vovonana firaisankina valo candidat tsy miankina raha nitatitra nivoaka taorian'ny fandinihan'ny CENI ireo fitarainana alefan'ireo candidat solombavam-bahoaka. Mbola manao ny fitakina ny abatsena ny kaomina Antananarivo renivohitra satria tsy amin'ny alalan'ny fanambarana amin'ny haino aman-jery no ampiatoana ny fitakina ny kaomina ny abatsena raha nihinambara ny talemisahana ny lalàna eo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Nahafahan'ny kaomina niodina tamin'ny asa ara-dalàna toy ny fandraofana ny fako sy ny fanomezana ny karaman'ny mpiasa ara-dalàna ny fiverenana tamin'ny fitakina abatsena sy fampiatoana ny fandraisan'ny SMGD ireo abatsena raha nomariany avy amin'ny kaomina Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ny valandrina resaka natao tamin'ny mpanao gazety androany. Lozam-pifamoivoizana amin'ny kodiaran-droa miisa roa isan'andro raha kely indrindra no miseho eto andrenivohitra amin'izao ary misy amin'izy ireo no hahafatesana olona avy hatrany saingy ny tanora no tena hita betsaka hiaran'ny loza amin'ny kodiaran-droa io hoy ireo mpitondra moto saika ny tsy fitandremana ny etraketraka ny fisotroana zava-pisotro mahamamo ary ny tsy fahafehezana ny lalàn'ny fifamoivoizana no tena mahatonga ireo loza ireo ho kosa ny mpitandro ny filaminana. Zao kosa ary isika dia hiaraka amin'ny miora anaraka ny tsaro fantatra mikasika ny mety ho toetry ny andro. Miarabaa tsoboko lafy naharitra tsoboko vavy ankafaliana hatrany no hanomezana antsika ny tsara ho fantatra mahakasika ny mety ho vinavina ny toetry ny andro atao anatin'ny roa andro manaraka. Eto moa izany dia tsara ny mampafantatra fa anohany amin'ny alatsinainy ihany no lasa ilay rindrindrahona ao atsimo atsinanan'i Madagasikara ka nivaratra izay indray izany no andrafitra ny mety ho toetrandrontsika amin'izay. Arak'izany dia azo fahana ny roa sakorana ao amin'ny ilan'ny atsinanan'i Madagasikara sy avaratra atsinanan'i Nosy ao atao anatin'izay roa andro manaraka izay. Raha ho an'ny rampitso alahady ary no anomboantsika an'izay mety ho vinavina ny toetry ny andro izay ho an'ny afotany no anomboantsika izany dia hitantsika amin'izao fa hitana andian-drahona matevina aloha izany izy hivadibadika ihany izay toetry ny andro izay ary vinavinaina mety hisy ny rotsakorana ny alina. Raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ho an'ny ato a fianaran'ny soato araka ny fanatsitsika moa izany dia azo fahana ny rotsakorana atao amin'ny ilan'ny atsinanan'i Madagasikara mahazo ny ady santy mariady izany. Raha toa ka ary ny any nosibe no anomezantsika an'izay mety toetry ny andro izay dia hitantsika amin'izao fa ifandimby ny rahona sy ny masoandro manodidina ny dimy amby roapolo ka hatramin'ny raika amin'ny telopolo degré selsius ny maripana fa raha toa ka iverenana kosa ireto faritra sisambiny eto Madagasikara ireto dia hitantsika amin'izao fa ifandimby aloha izany ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Antsimajanga sy ny tapany avaratry ny nosy raha toa ka hitana andian-drahona matevina kosa ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Raha ny maripana mifatraky amin'izay dia ny any fianarantsoa hitantsika ny maripana avandrinitra izay manodidina ny fito amby folo degré selsius ary hitazantsika ao amin'ny ilan'ny andrefan'ny nosy ao ny maripana ambony indrindra izay manodidina ny enina amby telopolo degré selsius toy izay ary raha ny mahakasika ny mety toetry ny andro ho an'ny rampiso alahady raha ho an'ny afaka piso alatsinainy ary no hanomezantsika an'izay mety ho vinavina ny toetry ny andro izay ho an'ny afotany hatrany no hanomezantsika izany dia hitantsika amin'izao fa mbola hitohy aloha izany izay andian-drahona matevina izay raha toa ka izy kosa nefa ny rotsakorana no an'ny atao fianarany sosiny ilan'ny atsinanan'ny nosy mahazo ny andro santy maria ihany raha ny rahona sy ny masoandro kosa no ibahan-toerana ho an'ny Antsimajanga
manga sy ny tapany avaratry Madagasikara. Raha toka kosa ary ny an'ny nosopeno anomezantsika izay mety tatry ny andro izay dia hitantsika amin'izao fahefandimana irahona sy ny masoandro ka manodidina ny 25 hatramin'ny 130 degré Celsius ny maripana. Fa raha iverenana ny faritra ambiny eto Madagasikara dia homaina lozany ny toetry ny andro atao amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara ato. Raha ny maripana mifandraika amin'izay dia ho an'ny an'ny fianarany soatra aminy hatantsika ny maripana ambany indrindra izay manodidina ny 70 degré Celsius ary hitazantsika kosa ao amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara ao ny maripana ambony indrindra izay manodidina ny 60 degré Celsius. Toy izay ary raha ny mahakasika ny mety vinavinany toetry ny andro ato anatin'ny roa andro manaraka. Angasitrahana feno ary isika rehetra izay niaraka amin'ny hatra amin'ny farany ary anasanana ao an-trano ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra ary feno matsopoko. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro fa iverenantsika ho arahana vetivety ireo lohateny mialoha ny didirantsika ao anatiny izay antsipirihany ny vaovao izay. Neken'ny senin'ny firotsahan-kofidin'i Kristina Razanamaso, Petty Rakotoniaina, Arosy Namiandrasana François na i François Labanane ary kandida roa hafa tsy miankina na Denisy aza ny taratasy izay nalefa ny sampandrarany etra na ny DGI ny tsy anekena ny firotsahan-kofidiana izy ireo noho ny ambarany avy amin'ny fitaleovan'ny fandoavaketra fa tsy ara-dalàna ny taratasy fanamarinana fandoavaketra azon'ireo kandida tany amin'ny sampandraraketra raha nitatry ny fandiniana ireo fitarainana voarain'ny seni momba ireo taratasy firotsahan-kofidian'ny kandida amin'ny fividianana solombavam-bahoaka. Kandida misa efapolo manerana any Madagasikara kosa no nolavina ny firotsahan-kofidiana ho kandida ho solombavam-bahoaka noho izy ireo tsy nahaloa ny antokarabola 20 tapitrisa ariary ka ny 50 amin'ireo no kandidan'ny antoko arema ny 5 avy amin'ny vovonana firaisankina 8 kandida tsy miankina raha nitatitra nivoaka taorian'ny fandinihan'ny seni ireo fitarainana nalefan'ireo kandida solombavam-bahoaka. Mbola manao ny fitakina ny abatsena ny komina Antananarivo renivohitra satria tsy amin'ny alalan'ny fanambarana amin'ny haino aman-jery no ampiatoana ny fitakina ny komina ny abatsena raha nihinambara ny talemisahana ny lalàna eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Nahafahan'ny komina niodina tamin'ny asa ara-dalàna toy ny fandraofana ny fako sy ny fanomezana ny karaman'ny mpiasa ara-dalàna ny fiverenana tamin'ny fitakina abatsena sy fampiatoana ny fandraisan'ny SMGD ireo abatsena raha nomariany avy amin'ny komina Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ny valandre resaka natao tamin'ny mpanao gazety androany. Lozam-pifamoivoizana amin'ny kodiaran-droa miisa roa isan'andro raha kely indrindra no miseho eto andrenivohitra amin'izao ary misy amin'izy ireo no hahafatesana olona avy hatrany saingy ny tanora no tena hita betsaka hiaran'ny loza amin'ny kodiaran-droa io hoy ireo mpitondra moto. Saika nitsy fitandremana ny etraketraka ny fisotroana zava-pisotro mahamamo ary ny tsy fahafehezana ny lalàn'ny fifamoivoizana no tena mahatonga ireo loza ireo ho kosa ny mpitandro ny filaminana. Idirantsika avy hatrany ny antsipirihan'ny vaovao eo amin'ny vaovao politika sy ny fiainam-pirenena. Kandida miisa dimy amin'ireo efa nekeniny OVEC ny firotsahan-kofidiana no nandefasany sampandrarany etra fohibe na ny DGI taratasy teny anivon'ny seni fohibe fa tsy ara-dalàna ny taratasy fandoavaketra azony anivon'ireo sampandraraketra araka ny tatitra izay nomeny teo anivon'ny seni fohibe ka isan'izany sy ny kandida Kristina Razanamaso, Petty Rakotoniaina, Arosy Namiandrasana François na i François Labanane ary kandida roa hafa avy amin'ny tsy miankina ao Fianarantsoa voalohany sy ao amin'ny distrikan'ny Iakoro. Efa ny 5 aprila nefa no nandefa io taratasy io ny DGI ho ny fanampanazavana azo avy eo anivon'ny seni ka tsy afaka ny tsy anaiky ny firotsahan-kofidiana ireo kandida ireo ny avy eo anivon'ny OVEC sy ny seni fohibe satria ara-dalàna sy feno avokoa ny taratasy notakiana amin'ireo kandida ireo. Miisa telo amby efapolo kosa ny taratasy fitarainana sy taratasy fanampiny amin'ny firotsahan-kofidiana tsy maintsy nandalo sy nampandalovina teny anivon'ny seni fohibe raha nanana olana anivon'ny OVEC. 17 amin'ireo kosa no nolavina tanteraka ny firotsahan-kofidiana noho ny tsy fandoavana ny antom-bola mitentina hatramin'ny 20 tapitrisa ariary amin'ny firotsahan-kofidiana izay araka ny tatitra voaray avy eo anivon'ny seni. Andeha ho arahantsika ny antsipirihan'izay vaovao izay. Antota taratasy firotsahan-kofidiana ho kandida solombavam-bahoaka miisa 5 sy 5 no voarain'ny ratsamangaikan'ny seni anivon'ny distrika na ny OVEC manerana an'i Madagasikara raha nitatitra nataon'ny seni fohibe omaly.
enam valpul sefazat kusa nefere kondi danuresna ni firuza kufdini. Ka afak ni ifanina na mnyo fivdiana na utantirana mnisi ya mropul me, eva cha mropul suwa review. Rani fankatova na vudzmaikia na voka ni seni fuibe, taurini nifandiniana iru antuta taratas firuza kufdini na teopilatana nizreu. Lisa kandida misa telo mbifapul nutsumets nandal sina madaluv na teonivu ni seni fuibe ni antuta taratas nizreu. Tau iruetsina afino antuta taratas kana ndefa fitarene na teonivu ni seni fuibe. Misi ankyu reo kandidats nandu ni antukarabura nani kosyon. Ankoche reo nana nalesu ka afa teomni antuta taratas kani seni fuibe ireru nu afa kana maizani ratuka tsina ava ula na mvatan ni teonivu ni ovek. Wani reo fandiniena antuta taratas firuza kufdina ireu. Nanatsoka ni firuza kufdin si ukwandidam ni fivdiana na surma mbaoka tom ni purburtani fayen ni zuk fav ni fluwa pilenena an Radzuel. Radzuel la voyira na ant ni ruza katamnenara ni tsimiak na shen and rise. Rani vofata taonata ni lista ni fandiniena ni firuza kufdin izena voka ni seni. Isa andro mbulana natsoka ni firuza kufdini ankyu ni kandidati miyanka na taofena ratu voluwa ni aviamnyanara ni maliote na ralav rakutun reni artin. Isa andro namechaka ni futuch ni TGV taofena ratu rani fanazavana azotrani. Ireo kandidaru ireo izay samna feni ni firuza kufdini atamni fanduavna ni antutambula rupul tapchisariari uni aviamni sini. Nisi vya prili, taurini nifikatuna nifiruza kufdin, nuna natsoka ni antuta taratasi ni ryo kandida ireu, kana atunga niseni na marcha fatsinwana na faifan, amnida ramu mbazireo ni bromaliote na msana nifivdianan, rani fanazavana azu. Po farcha wanati ni andin fa efacha mbropulu andala na fa efacha amnida lana organike mumba nifivdianan, nani lua organik sur les elections manzi, fatsiazo ato ni misituna nifiruza kufdin, aurini ni dati fofatsin lalana ikatuna ni firuza kufdin ka wani fivdiana na surma mbawok ni valo pril nufara ni fandesana yu antuta taratas firuza kufdin yu. Kandida misa efa pul manirana na Madagasikara afa yankyu nunulav ni seni ni firuza kufdin nunis fanduavna ni antukarabula na ni kosyon rupul tapchisariari ufandesana nzara mni fantana ni biltatukan rani tatcha ni voka aln. Nienna mnirew kandida ni fresakin ratuka valo vya mnitsmiankan telkusa vya mniantuku arema na mecha kafitarena na mtuka na tamni seni ari telombropul kandida vya mnilisha iraya ni arema tamni fitarena na tonizreu. Isa reo stafitra kandida ni fresa kina nunits fandovana antukarabuliu ni kandida ta usambava Bernard Chanloik ka kandida tuka na vya mnilisha irmara nuizanu a usambava. Ewe ankyu ni kandida ni fresa kina au vavaten maeva tanan lalangin maadzanga faru ari marvwai. Awanati ni realist ni itmiyaka na tsinanduwantu ka arabula yankyu i marka tatandaza ni ruza kata omni distrike ni bekili. Iti faran, iza efana nofana maran andran masto omni tabazuta sira sira Facebook mumba yutsina kandida aziu. Kandida misa dimi nutsina kato avni ovek ni firuza kufdin. Nunits fanana antaratasi araketra aradalan. Sengre efana no ni fitarena na teo nivu nise ni fuiberu kandida ireu. Tia fupruf fa ula na teo mnisa pandara araket nutsina fan nanmeni taratasi fandova ketra aradalan. Niken arvotaz na yan nuizan ni firuza kufdin ireu kandida ireu. Refa no marin nise ni fuibe ka isan zan ni kandida narson narafid manan. Aviam ni fresakin omni distrike na tanfuzi, rasmana na polbera na irosi, aviam ni tsmiankan kandida omni burbultani fayefaj. Yuan kuira veluanta nirin kandida ni tsmiankan awantzira befaru, waisang minti jimirto kandida tsmiankan awmanakar ari rakuto armavu Louis Joseph kandida ni fresakin omni distrike ni yusi. Ankila niu de kandida misa dim afa yankyu nunangatani sampanjarani echa nani DGA ni tsianekena ni firuza kufdin nuniambara ni aviam ni fitaliu vanfando waveketra fatsiara dalana ni taratas fanumarina na nfando waveketra azuni uri kandida ireu tanam ni sampanjaraketra unitatch ni seni. Isaro niaranzani ni kandida beti rakutinyen aviam ni tsimiakan miruza kufdina au ikiala mavuni. Kristina razana masu miruza kamnyanara ni tsimiakan omni distrike na batu finanjan. Rakutan reni artina miruza kaufdina au finaratsu voluan amnyanara ni tsimiakan na ralav. Iwiankyu ni kandida arusi na miandasa na François na i François Labanan amnyanara ni tsimiakan na miruza kawa omni distrike ni nuspe. Ari saren Andreta Fitan menzanaari kandida au yakura aviam ni tsimiakan.
Nambara ni teo anivu ni seni androani mumba ireo kondida ireo. Fanita lata 7 april nunandefa ireo taratas mlaz. Nitsuma aradalana ni taratas ketra azni ireo kondida. Ni teo anivu ni sapandara ketra kanefa efani alatsina envalo april. Nunifarna ni famechana ni antuta taratas firuza kovdin. Nambara ni seni nuizan fatsumana na faifana na funa ni firuza kovdin ireo kondida ireo. Ni komisyon na malote na msana ni fikarakarana ni fivdianan. Kanekina ni firuza kovdin ireo kondida dimireo. Na misy azy io taratasina lefa ny talet general ny etra io. Mbola afaka ny mitondra fitarainana ny eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana moa ireo kandidaty tsy afa-po amin'ny fanapa-kevitry ny seny fohibe ireo raha ny lalàna amin'ny feny fividianana. Ny RCC rateo no manana ny teny farany amin'ny fankatoavana na tsy ny firotsakovidiny ny kandida iray ka amin'ny 16 aprilo avy izao raha tsy misy ny fiovana no amoana ny lisitra ofisialiny ireo kandida solombavim-bahoaka ireo. Mbola izany ho anatiny izay vao makasika ny fividianana izay hatrany tsika tsy mbola mitovy tantana ny kandidat tsirairay manerana ny Madagasikara mandritra ny fampielezan-kevitra raha tsy mbola misy ny famerenana ny vola ampiasaina amin'ny fampielezan-kevitra ho ny solombavim-bahoaka Todisoa Andriamampandry androany saika miainga eo amin'ny 9 tapitrisa ariary hatramin'ny 20 tapitrisa ariary raha kely indrindra io fampiasam-bola mandritra ny fotoana ny fampielezan-kevitra io raha ny fifampiresahana natao tamin'ireo kandida ho solombavim-bahoaka izay. Ny serasera sy ny fandrisihana ny ireo delege mpividianana avy amin'ny kandida ary eo ihany koa ny fivezivezena amin'ny fampielezan-kevitra no tena andanim-bola mandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra raha ny nambana ny Todisoa Andriamampandry hatrany. Miendrika zavatra tsy misy hianjara kotony rainy. Farafakely ny 9 tapitrisa ariary no laniana amin'ny fampielezan-kevitra raha ho an'ny kandida iray any amin'ny distrika ambanivohitra ho an'ity fividianana solombavim-bahoaka ity raha ny fifampiresahana tamin'ireo kandida. Miovaova eo anelanelan'io maribola io ny tetibola ampiasaina ary mety tonga hatramin'ny 20 tapitrisa ariary mahery raha ho an'ny kandida sasany. Isan'ny tena ampiasana vola raha ny nambaran'ny kandida solombavim-bahoaka Todisoa Andriamampandry ny fampiasam-bola manomboka any amin'ny serasera hatrany amin'ny karamany delege mpividianana. Vola ny banderola ny affichage maro isan-karazany a io koa zany ny sono maro isan-karazany ny tomobila zany zany tsy maintsy jerevana daholo a ny afa ny QC izay maromaro izay tokony apetraka ao a vola daholo zany a ny delegean'ny bureau de vote izay tokony motivenao tsara zany a ren'olo reny a ny sakafony reny a betsaka io ihany koa zany ianao a dia tsy maintsy mamory ny vahoaka ianao a ao anatin'izay a zany zany dia mila enti manana daholo a ny fikarakarana zany fa ianao zany raha te ho lany a eto Madagasikara fa tsy maintsy mila an'izay a fitaovana sy volo zay zany a raha te ho lany eto Madagasikara zay mampanahelo ny zavatra tahatahaka izany. Tokony efa hipetraka teto Madagasikara hatramin'izay ny famerina fampiasam-bola amin'ny fampielezan-kevitra mba hitoviany ireo kandida tantana amin'ny fiatrehana ny fampielezan-kevitra hoy Todisoa Andriamampandry. Tokony atao lalana velona mihitsy eto amin'ny kipika firenena zay moa efa niaty an'izay a nankataka amin'izay fantatsika fa ny maro loatra dia minimikipy a fa tsy fifidianana solombavim-bahoaka ihany tokony atao an'izay fa hatrany amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia tokony misy a ny famerana ny fantany mbola amin'ny resaka kapropagandy. Fa tsy mety izy zay indrindra mihitsy noho ny hoe tiany zareo hoe hiatrika amin'le fividiana izy dia tsy misy an'izay lalàn'izay a dia eo zareo vao tena hoe ampiasa ny vola rehetrarehetra ny moyen rehetrarehetra ny fitaovam-panjakana rehetrarehetra ho ampiasaina ny vola mpanjakana rehetra ampiasaina ao anatin'izay mba handresena lahatra. Ny azy ny eto ny vola sy ny fitaovana no handresena lahatra ny olona e fa jereo veke ny firenana ivelany firenena mandroso hoe ny hevitra tompoko no andresena lahatra ny olona inona ny fihinanao inona ny programanao na ny projet de société anao inona ny fotikevitrao hoentina hitantanana ny firenena any an-dafinga anao any ivelany mandroso tsy mila manao an'izany hoe t-shirt ianao na manao an'izany hoe mila vola atsero anao anaovana propagandy. Hoentitra amin'ny fitorohanareo ampiasa vola na fampiasam-bola mpanjakana kosa nefa ny kandida ny fanoerana mandritra ny fampielezan-kevitra mba hisiny izay fitoviana izay hoy Todisoa Andriamampandry. Fany famotoana tamin'ireo mpanohana azy tetsy amin'ny bypass tamin'n'ity androany ity ny kandida solombavim-bahoaka Alain Ratsimbazafy ho fampafantarina ny kandida sy ireo prelistra aminy no tanjona tao anatin'ity fionana androany ity. Nambarany ihany koa fa isan'ny mpanao politika tsy nivadibadika ny tenany ka rariny raha nanomezany vahoakana tsimondrano fitokisana indray iverina irotsaka hovidiana amin'n'ity fividianana solombavim-bahoaka ity. Ndeo rahantsika ny antsipirian'ny vavao hoentiny Mikel Andry Anjaka.
Ny vahoakana tsimondrano mihitsy no mbola mangataka ny firotsahan'ny ovidiana amin'ity fifidianana ity hoy Alain Ratsimbazafy androany. Nena kentiny amin'izao vanim-potoana lalovan'ny firenena izao ka nafana nandray fanapa-kevitra izay atao hoe fanapa-kevitra sarotra ny nakazy satria dia ny raha tsika lalàna ny vanim-potoana ny politika no lalovana. Ho ahy manokana dia ny vahoaka malagasy, ny vahoaka Ratsimondrano, ireo no andry iantsinako manoloana ny fitokisana izay napetraka izy ireo tamiko, dia tsy izany fa ianareo izay mifanatry tavaniko ampilitina. Maro taminareo no nangataka, maro taminareo no niantso, maro taminareo no nifampidinika ary raha fihezina dia nangataka ny tenako ny mbola irotsaka hovidiana ho solombavambahoaka amin'ny fifidianana lavitra. Tsy mpanao politika ny vadibadika ny tenany ary mbola anoy izany ka antony naharisika azy ihany koa mbola andray andraikitra eto amin'ny firenena manoloana izao fahasahiranana lalina izao. Maro ny atao hoe antitsaina misy nandinika nakambony nakambany, fantatrareo ny lalana politika izay nidiaviko fa isan'ireo mpanao politika tsy nivadibadika tao anatin'izay roapolo taona nanaovako politika izay. Fa rehefa mahita fa mitratro ny firenena, rehefa mahita fa misy ny tsirariny, dia mijoro ho fandresena ho an'ny vahoaka Ratsimondrano. Averantsika ho mpitehan'ny olona toy izao mitanorazana, tsy ho averantsika ho setrasetraina toy izao mitanorazana. Ka Alain Ratsimbazafy tompoko dia vonona ny joro ary itondra ny fiaontsika vahoaka ato anatin'ny distrikana Antananarivo Ratsimondrano. Tiny amin'ny espace fenitra bypass no nifampitoana tamin'ireo mpanaradia azy Alain Ratsimbazafy sy ireo mpiray lesitra aminy. Mafiorina ny fiaraha-miasan'ny Madagasikara sy Allemagne amin'ny alalan'ny Fondation Frederic Ebert Steve Tung ho ny solombavambahoaka Mambra Beniriana nandritra ny lanonana famindram-pitantanana teo amin'ny solotenany FES teo aloha sy ny mpisolotoerana. Tsy ny tanora ihany mantsy no nampiofan'ny FES fa hatramin'ireo solombavambahoaka ihany koa. Nahafoaka lafim-piainana maro ny asa nataon'ny Frederic Ebert Steve Tung ho hiatrahan'ny Mamira Beniriana. Maro kosa ireo tanora nofanina ary miratra amin'izao fotoana izao toy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy Max Fontaine. Natao malmo ny famindram-pitantanana teo amin'ny solotena maharitry ny Frederic Ebert Steve Tung eto Madagasikara nanatrika izay lanonana izay ihany koa i Leonardo Andriamparany sy Ezekia Hermalala. Andaoan'ny Madagasikara indray ny solotena maharitry ny Fondation Frederic Ebert Steve Tung Constantine Grande rehefa niasa teto antoerana indroa taona ny 5/8 hatramin'ny 2/8 sy ny 5/8 hatramin'ny 3/8. Nambaran'ity solotena maharitry ny Fondation Frederic Ebert ity fa avy nahafantarina zavatra maro be nipetrahany sy niasany teto Madagasikara. Ankoatra ny politika hoy izy nahitany zavatra hafa ihany koa niainany teto Madagasikara. C'est le bon moment peut-être pour partir et laisser la place à d'autres qui insufflent une nouvelle énergie et qui développent la créativité et la force positive pour orienter le grand tout dans la direction que j'espère juste. Mesdames et messieurs, je tiens à vous remercier tous aujourd'hui chaleureusement pour la confiance que vous continuez d'accorder à la Fondation Frederic Ebert, pour votre ouverture d'esprit, votre sincérité, vos idées, votre compréhension, votre fidélité, vos suggestions, oui, vos critiques aussi, et bien sûr, votre coopération dans notre chantier commun. Cela témoigne de notre capacité à croire que l'espoir d'un lendemain meilleur est encore permis et que nous allons toujours continuer à travailler ensemble pour le réaliser. Alors, pour cet après-midi, si vous le permettez,
Respirons profondément ensemble. Ito amin'ny vinany Friedrich Ebert Stiftung kosa ny asa ho atao ho ny solotena maritry ny FUS vaovao izay asa eto Madagasikara indray. Vehivavy moa no voatendry eo amin'ny toerana io tao ary lehilahy roa ny tantanany fondation ity dia I Marianne Mayer. Mafiorina ny fiaramiasan'ny Madagasikara sy Allemagne amin'ny alalan'ny Friedrich Ebert Stiftung ho ny solombavimbohaka mamirabeny ireny. Isan'ny nampianatra tanora maro ny fisian'ny Friedrich Ebert Stiftung ho ny ministry ny tontolo iainana. Isan'ireo tanora nofan'ny fondation FES tao anatin'ny programa OLTPiana ihany koa. Les programmes tels que le Youth Leadership Training Program, ou plutôt appelé le OLTP, gouvernance des affaires publiques, changement climatique, ou encore syndicat en transformation. La fondation permet à la population, plus précisément aux jeunes, de participer de manière active, de manière significative à la vie sociale, mais surtout à la vie politique de Madagascar. Le projet Participe, que vous aviez cofinancé avec l'Union européenne, a permis aux jeunes et aux femmes de participer, et ce, de manière inclusive, au processus électoral. En mai 2023, dans le cadre de l'élection présidentielle, vous avez mis en place une série de dialogues avec les partis politiques afin d'accompagner le processus électoral en cours. Toujours dans le cadre de cet accompagnement, vous avez lancé au mois d'août 2023 la charte de bonne conduite des partis politiques et candidats à l'élection. Omaly moa no nanaovana ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny solotena maritry ny FUS teo aloha sy ny vaovao. Isan'ny nanatrika izany ny kilasy politika eto amin'ny firenena sy ireo tanora nanaraka ny fiofanana tao amin'ny OLTP ary ireo mpiara-miasa rehetra tamin'ny fondation Friedrich Ebert Stiftung. Tamin'ny fotoana io ihany koa no nanolorana ny maroboninahitra officier de l'ordre national malagasy any Constantine Grund. Lafim-bavao hafa tanteraka kosa indray sy tombo avo roeny amin'ny salanisan-kehitriny ny isan'ny-ponina eto Madagasikara amin'ny taona 5 sy 2 arivo, izany hoe afaka 25 taona raha ny tarehimarika sy ny tatitra navoaka ny hevitoerana misahana ny totanisa na ny instat vinavinaina ho tafakatra hatrany amin'ny 4 sy 5 tapitrisa mantsy no isan'ny malagasy amin'ny 5 sy 2 arivo io raha toa ka efa tafiakatra mahery ny 8 sy 3 tapitrisa amin'izao raha ny ambarany hevitoerana misahana ny antotanisa hatrany. Saika ny zaza voateraka hatramin'ny 4 sy 3 taona no tena betsaka amin'ireo efa ary efa tafiakatra hatrany amin'ny 4 sy 20 tapitrisa ny malagasy tamin'nyity taona 4 sy 20 arivo ity. Mbola ny faritra Analamanga ihany koa no be olona indrindra ho an'ny eto Madagasikara raha ny fampafantarina ny isan'ny-ponina eto Madagasikara izay navoaka ny hevitoerana misahana ny antotanisa io nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nataon'izy ireo tamin'nyity farany herinandro ity. Aingotinany Menjanahary Ianjarakotondray no hitatitra ny vaovao makasika izay. Ireo zaza voateraka hatramin'ny 4 taona no betsaka indrindra amin'ny mponina manerina ny Madagasikara ho an'ity taona 4 sy 20 arivo ity raha ny antotanisa navoaka ny instaty androany. Efa mahatratra 3,700,787,000,000,000 amin'ny malagasy 7,300,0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 00,
Wanyiro isani puna ireu, bula nifacha analamanga yanu besaka puna indiretu Madagasikar, rani tatri iftore na msane nitutanis, nani instati anruani. Miisa sive mtel pulsivin za siye narifsi valu ala si telu etsi efacha tapchisa izani, wanitona efacha mru pulsiru arivu, ratuka miisa fitom dima pulsi telu za si telu arifsi dimi ala si ru etsi efacha tapchis, litam nitona telu mru pulsiru arivu. Na itana fitombun, ruam valpuls dimanza si telu arifsi telu ala si iraetsu nu izani isan pun, taunati ni efabulan. Nifacha vakina karaja kusa numtazu na nilaj na faru, am nifabetsa ni pun, izai Maatratra fitom si ful, si si viala si teluet si ruta ptis, tam titona efatra mrupul suru arivuiti. Ni facha atzimonde fanakus, nula arna fa telu, sachi rekiam valpul si vanzatu efatra rifsi ruet si ruta ptis, tam titona efatra mrupul suru arivuiti. Ratuka valum telpul si dimarifsi telu ala si raet si ruta ptis, ni isan punna tam nitona telu mrupul suru arivu. Ni facha milakus, nuvitz punna indinet Madagascar, tam titona efatra mrupul pulsuru arivuiti, izay maatratra valo mrupulu si efatzatu si verifsivi ala si telu etzi amnizo efatra mrupulu suru arivizau, rani tatra na vokani iftuera na msane nitutaniz. Ratu talnu izani, mantidina ni sivi ambien pulsi vanzatu si erifsira ala si valu etzi telu pul taptis, ni isa ni punnet Madagaskar amnizau, ratu ka sivi amfit pulsi enzatu si efatra rifsira ala si sivi etzi sivi mrupulu taptisa izan, tam nitona telu mrupulu suru arivu. Aina fitumbuna avruen kusan efa ni isa ni punet Madagasikar au nati ni enam rupul tona manarak izanwe, acham ni tona dimapul suru arivu, rani vinavine ntutanisa na voka ni instate chani. Efa utafiakat achanem ni enam bien puls dimanzatu si fitu ala si efa chetsi si vem dimapul taptisa manz, nu isa npunyu, am ni tona dimapul suru arivu, rani ntutanisa na voka andruanyu, izanwe, is fitumbun fitom si fuls dimanzatu si valorif si dimi ala si ennet si valom rupul taptisa au natini enam rupul tona izai. Nambarani tale zinirani instate anruan, fam tombu avruen, isakini dimem rupul tona niftombu nupunyu, ratzimis nifandesana fepech, am nifamirna ni isan zazaterak, a nifampianarana tom niro enkizvav latsakini valombi fulton. Eom nifadimem rupul ton, nuambarani zareu, fatenam tombu nipun, jani nomafis ni tale zinirani ni instate achan. Ni ftombu nupunna zan, te fatapata tikawe, eom ni isakon fainz, 50 ans, nous fois 2 ans, le nombre de population. Raoult, tu as senti que quand tu mis ces actions à tous, c'est une action à tous, ni les santé de la reproduction, c'est loin de ça va être important pour nous. Et ce que nous risquons d'amélioration du capital humain, fin fin j'ai d'abord ça, ni intelligente, ni formation, ni jeune fille 15 moins de 18 ans, ça, ni intelligente. Dia jenis itu kalau senfi yang suka, tapi senfi betul kamna minasi pofra tu komisi sibla sibla zafa, saya mau masa fawas miak nam di situasi. Ni tu tu luang ban vucha ni fan tena besa kaza zatere kita Madagaskar, ar vuka ni fifan ramuna nma tungaizan, uya chani tali general ni instad. Fan fata talua mandiran Afrika, bawa mati kita ni fa tu tu dia ram 4% rani ram fil zan, fa ni ni bawa fuli ni nama migration patungase fanjan ranwe yesan pitsaka ho sasateraka titosore fila sanya ni anyambavota fona no fekontite de fisu tosore ni rural fa ni atyambavota sanya tsirila ni resaka migration yo no serena te bien sûr sanya fona no kam soa tokony anana sanya ni outi afa le sotis sanya mba itserena ikontrolena na anovana suviana resaka migration. Efa tsy mifanalavitra intsony isan'ny lehilahy sy ny vehivavy amin'izao, izany anontanisa navoaka ny instaty hatrany androany. Efatra amby efapolo sy eninjato sy arivo sy roa alina sy roa hetsy sy dimy amby folo tapitrisa mantsy ny isan'ny lehilahy, raha toa ka dimy amby roapolo sy telonjato sy sivy alina sy dimy hetsy sy dimy amby folo tapitrisa. Manatombo raiky amby valopolo sy eninjato sy valo arivo sy enina alina sy telo hetsy amin'ny isan'ny lehilahy araka izany ny isan'ny vehivavy eto Madagasikara. Androany moa no namoany instat na ny ivitoerina misany ny totanisa ny fanisanany mponina sy ny trano fonenana na ny recensement général de la population et de l'habitation fahatelo izay efa natao nanomboka ny taona valo ambyny folo sy roa arivo.
Vavao eto nivu ni komina ntana rivri nvoja kusa indrai mbula manakiri ni notu za inavuka ni tanana natana rivu amni itakini zrioni si andwavan ani abatsena sachi mbula tsimisi ni didirekta atunga tewa nivu ni komina rani nambara ni taliem sana nlalana sini rarapizaran yonivu ni komina ntana rivri nvoja nandita ni valandeza kawan panu gazet izai mtanderani zrio tam ni ti andwani iti disu nuizan filazana fa amni lalani eno manzirian sinu ibaikuna si ampiatuna ni did rani nambara ni atrani nambara ni utalem sana ni ilalan ya omni komina tana rivrin vuachu yankyu nandita izai valandesa kena tonta amni panu gazeti izai andwan fambula mtu ya lu izai afita kina ni abatsena aton ni komina tana rivrin vuacha izai ilionatu andriamparansi izai kia yermalala Ni rara fampiatona nota navoaka ny komina Antananarivo amin'ny famerenana ny fitakena ny abatsena no nivoaka ny zoma lasa teo fa tsy mbola nisy ny didy voaraita amin'ny fampiarana izany hoy iray herinirina Eric talemisana ny lalana sy ny rarambitsarana eo anivon'ny tanàna Antananarivo androany Io fangatahana fampiatona io dia voafaritry mazava ny 5/20 amin'ny lalana raisy 2 aotra 5/20 mikasika ny rara rehetra eo anivon'ny ady atao amin'ny fanjakana araka ny voalaza ao dia hoe ny fangatahana fitoriana izay ataon'olona anankiray mikasika ny taratasy avoaka ny vondrom-bahoaka fitsaram-pahefana dia tsy mampiato ny fampiarana azy raha tsy misy didim-pitsarana mandidy ny fampiarana azy noho izany ao anatin'ny 5/80 amin'ny lalàna io ihany dia mamaritra fa amin'ny fotoana ampahafantarana ireo voakasika ny raharaha no manan-kery ny didy anankiray tsy amin'ny alalan'ny aino manjery noho izany no ibaiko ny fampiarana ny didy hoy ireo avy amin'ny komina Antananarivo renivohitra raha ny zavatra nisy manko raha hita tamin'ny aino manjery dia nisy ny fanambarana nataon'ireo mpanolotsaina milaza fa miato avetrany ny fampiarana ny tinoty ity didy raikitra ny tena lazain'ny lalàna makasika an'io noty io izay vao misy mety fanapaha-kevitra hafa mikasika an'izay disoanay zany a ny filazana fa amin'ny alalan'ny aino manjery fotsiny no ibaikona mpanolotsain'ny tanàna fampiatona fa amin'ny alalan'ny didy voaray ara-dalàna nampahafantarina ara-dalàna eto anivon'ny tanàna Antananarivo Nisy akony tamin'ny fidirambola teo anivon'ny komina ny fiverenana tamin'ny fitantanana ny abatsena hoy ny talen'ny fitantanana ny tsena io tsy tara intsony ny karama raha ny nomariny ary afaka nanala ny fako ihany koa aza ny Antananana Antananarivo hoy ny talen'ny fitantanana tsena eto Antananarivo renivohitra tsara ihany no manamarina fa nisy akony lehibe ho an'ny komina ilbainana Antananarivo renivohitra ny fanapaha-kevitra andriamatoa PDS tao anatin'izany ny fitarainana izay nikaikaiky tamin'ireo mpiasan'ny kominina eto anivon'ny fiadidinana Antananarivo renivohitra ny fahataran'ny karama ny olana isan-karazany ary tamin'ny volana lasa teo moa taoarinany nandraisan'ny fitantanan'ny kominina Antananarivo renivohitra tanteraka ny fitantanana an-tsena dia voaloha araka ny daty izay nifanarahana tamin'ireo mpiasan'ny karama mpiasa tsy nisy ny fanalana tanteraka amin'ny fako teo tamin'ny kominina Antananarivo renivohitra raha tsy misy ny vola miditra ato amin'ny kominina Antananarivo renivohitra diso ihany koa ny filazany ireo milaza ho delikin'ny tsena fa tsy mangarahara ny fitakiana ato amin'ny kominina raha no mariny avy eo amin'ny kominina Antananarivo renivohitra hatrany misy mantsy ny fanaraha-maso sy fahaiza-mitantana eo anivon'ny kominina raha nambarany talen'ny tsena hatrany misy ny fandaniana budget ary misy ny karazana noty avoaka ny kominina Antananarivo renivohitra makasika amin'ny vola raina vola alaina amina mpivarotra ao anatin'izay ny hoe 1m5 500 ariary ary tsy marina velively ny filazana ireo delegé an-tsena izay milaza azo delegé tsy olo tena ny delegé ana Antananarivo renivohitra lavina eto amin'ny kominina ilbainana Antananarivo tompoko aloha ny fitononan'izy ireny fa tsy olo tena ny delegé eto amin'ny kominina Antananarivo renivohitra izy ireo izay ny lazantsika hoe mandainga izy ireo a misy ihany koa ny fanaraha-maso atao amin'ireo mpitaky ny abatsena raha ny nambarany talemisahana ny lalàna sy ny raharaham-pitsarana eo anivon'ny tanàna Antananarivo renivohitra androany nandritra ny valandresaka nataon'izy ireo hoan'ny mpanao gazety nisy ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny tanàna Antananarivo amin'ny fanamafisana ny fanaraha-maso eny an-toerana misy kontrôla maromaro atao amin'ireo percepteur sy regisseur tsy maka vola tsy manao ininona ny mpanaramaso fa manao tatitra
dia mijery ny zava-misy mba hahafahan'ny mpivarotra miaina sy mandoha-batsena araka ny lalàna sy araka ny tokony ho izy. No hamafisin' izy ireo noho izany fa izy ireo no mitaky ny abatsena mandra-patonga ny didiraikitra. Eo amin'ny vaovao ny toekarena miapotika miaraka amin'ny fodravitrasa eto an-toerana ny toekarena eto Madagasikara hono pa toekarena Ralson Roger tsy mahagaga noho izany raha mitsoaka mankany velany ny manam-pahaizana eto amintsika ary anisany miteraka olana ara-tsosialy sy ara-pandriam-pahalemana ny fiakarany tany vidim-piainana ho ihany ity pa toekarena ity. Isy fianany ny fandaniana ho an'ny isam-batan'olona ary isy fiatraikany amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ny fiakarany vidim-piainana io ho iko ny mpandinika fiarahamonina lanto ratsida aingotina ny menjanahary Ezekiel Melala no hitaritra ny antsipirihan' izay vaovao izay. Manany fiakaran'ny vidim-piainana fito hatramin'ny folo isanjato ny fito amby roapolo isanjato ny orinasa malagasy raha nitatitra nataon'ny Banky Fohibian'i Madagasikara. Ny enina amby telopolo faingo fito isanjato amin'ireo orinasa ireo indray no manafa mbola hiakatra maherin'ny folo isanjato io fiakaran'ny vidim-piainana io amin'ny volana jona ho avy izao araka nitatitra ny fanadihadiana nataon'ny Banky Fohibian'i Madagasikara hatrany. Isy fiatraikany amin'ny isam-batan'olona amin'ny fandaniana ao an-tokantrano ity fiakaran'ny vidim-piainana hatramin'ny folo isanjato ity hoy ny mpandinika fiarahamonina Lanto Ratsidy. Mety ho tafiditra anatin'ny fahasahiranana lalina mantsy ny malagasy ka hitombo ny tsy fandriam-pahalemana raha tsy misy ny fanapa-kevitra ataon'ny fitondram-panjakana hoy hatrany Lanto Ratsidy. Raha vao ohatra ka hoe miakatra ny vidin'ny zavatra dia marary foana fa dia isy fiainana ny fandaniana sy ny sisa isy fangiry firina tsy fantatsika ny mety hitranga dia mety isy fiatraikany izany any amin'ny fiainana fa ninoninona aloha raha ohatra ka tsisy fepetra farak'izay matanjaka be ahafahana manosika an'le isan-tokantrano sy le isam-batan'olona zany amin'izao problema sy ny inflation zao tsy fantatro inona nataony a nataon'ny fanjakana dia ho sahirana mafy mihitsy ny olona ary mety hiteraka lonolona ara-piarahamonina, mety hiteraka tsy fandriam-pahalemana satria ny sasany mety tsy ahita mivelomana tsony niova be ny firasotron'ny budget familial ohatra. Maro ny fepetra mety mbola hitombon'ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara satria tsy ampy ny mpanjifa ary voatery mampiakatra ny vidin'entana ny orinasa manarina io fatiantoka io kanefa mavesatra ho an'ny orinasa ny fandoavan-kevitra hoy kosa ny mpaitoekarena Ralson Roger. Aza dinoina fa rehefa kely ny mpanjifa satria tsy manana fahefa-mividy ny olona moa ny saranga vovony ko na ny klasy moyenne zany efa tsy misy tsony ny tena mpanjifa matanjaka dia mazava ho azy fa tsy maintsy manenjika ny tsy ampy ny orinasa ndray gap ary dia mampiakatra ho azy izy mividinzavatra zay dia efa miteraka zany to inflation zany isakilan'izay ko moa ny hetra injerinjareo matanjaka be a dia tsy maintsy mameno an'izay koa izy amin'ny fomba rehetra dia misy fiatraika amin'ny foana zany any amin'ny mpanjifa farana consommateur finaux ka tsy dia mahagaga ny ahitana an'izany ary mbola misy tokoa le hoe risika mety mbola hoe hitombony izay satria raha hitantsika fa natrany fanafody ary any miakatra daholo e ary natraminy atao hoe ny legioma ary a dia efa tsy azo ihainana tsony ny vidiny. Ny tsy fananan'i Madagasikara herinaratra ara-dalàna sy ny fikorontanana ara-politika ary ny tsy fatokisan'ny mpamatsy vola avy any ivelany noho ny resaka kolokolo eto Madagasikara no anisa mampiomotra ny mpampiasa vola avy any ivelany hoy ny mpaitoekarena Ralson Roger. Mihiba dia mihiba mihitsy ny rafitra toekarena antsika izay miteraka olana ara-tsosialy dia miteraka koa izany olana ara-pandriam-pahalemana ankoatrany tsy fisiny ny mpampiasa vola avy any ivelany na IDE investisseur direct étranger noho ny tsy fananantsika herinaratra ara-dalàna noho ny tsy fananantsika filaminana ara-politika noho ny tsy fatokisan'izy ireo ny fisin'ny risorisy be loatra eto Madagasikara izany rehetra izany zany a miampy ny fidangany vidim-piainana noho ny tsy fisin'ny asa koa dia raha ravy ny akambany izany rehetra zany dia hanahirana be mihitsy zany zatra miandratsika orinao a ary ny toekarentsika zany dia miapotika ohatra ny fampitehany
Fototrafitrasakarazana lalana raha 7.5 ny tany sondrobidin'ny mpiainana tamin'ny desambra 23/2020 5.7 amin'ireo orinasa no nanombana ny tany sondrobidim-piainana ho maherin'ny 10% sy 4.6% amin'ireo orinasa no nanontombana amin'ny fisondrotan'ny vidim-piainana ho hanelanelan'ny 7 ka hatramin'ny 10% raha nivokatry ny fanadihadiana ara-toekarena farany nataon'ny Banky Foibeny Madagasikara. Isokatra amin'ny ity afaran'ny herinandro ity ny lalana Ambilobevo Emara nisy fahatapahana nandritra ny fandalovan'ny rivodoza afaran'ny teo raha ny tatitra voaray avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny herinandro ambony kosa no vitany ampahandalana tapaka amin'ny lalam-pirenena fahaenina miainga eo amin'ny tetezan'ny ifasy tsy maintsy ataontsika kelikely mifanesy nefa ny fanamboarana ireo teboka 150 tapaka noho ny fandalovan'ny rivodoza izay raha nambaran'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny asa vaventy na misy aza ny fanafanganana izany araka ny fifampiresahana izay natao taminy tamin'ity herinandro ity miendrika zavatra tsy masirina raha ardira ihany koa no hitatitra ny tsara fantatra mahakasika izay. Ny sokatra ho an'ny fifamoivozana nanomboka ny alarobia maraina lasa teo ny tetezana manankolana teboka laviran-dalana PK 99 amin'ny lalam-pirenena fa 5SA mampitoena Ambilobe sy Voemara ho ny sekretera jeneraly asa vaventy fametrahana tetezam-bina na appoint modulaire no natao tamin'izany raha ny fanazavana azo. Be dia be ny fahavoazana araka ny fanontesahako teo dia tsy maintsy raisina araka ny tsikelikely izy zany kanefa ny ezaka mitan'ny izy farany izay aingantsika ny atombokotsika avy ety amin'ny atsimo indrindra le izy zany a ifasy a ouvrasdara numéro 39 moa ny lazana anazy a eo amin'ny point kilometrika 537.9 rehefa lasany rano ny rempli d'accès ny tetezany io zany a dia ny solution hita zany dia ny fanaovana ny déviation jusqueri amin'ny tetezany fasy lehibe ry amin'le renirano'ny fasy zany a efa vita inilany atsimo iny zany manomboka eo amin'ny tetezany fasy voalohany zany jusque ry amin'ny sisiny renirano'ny fasy lehibe a vita zay déviation zay amin'izao fotoana zao a. Raha tsy ahivana tapaka nanomboka ny 7/20 efatra/20/2020 ihany koa ny tetezana io ifasy noho ny fiakarany rano ka nahalasany ilany fotravitraza tsy maintsy ny andry ny fidinany rano sy ny fitaterin'ny resing sy fitaovana rehetra ny ilaina no taterina tamin'ny samy vao afaka androso tamin'ny fanamboarana ny ekipa raha ny fanazavana ihany. Ny materiel moa zany miainga tsy kelikely le izy a sy mora ny manao zavatra fa efa perinasa efa tena manao an'izay teknika rehetra ahafahana mampitoeny io zany ny teknisiana fa mifandimby amin'le point be da be le resahako voateo le izy dia oka tsika zany aharitra fa tsy maintsy ho vita faran'izay aingana ihany fa mifanesy zany ny ahafahantsika mamahany ireo fahatapahana miisa 150 ireo. Mitohy miandalana kosa ny famerenana tsikelikely ny fifamoivozana amin'ny ampahandalana miazo any Ambilobe raha ny fanazavana ny fametrahana ny bak no efa andalana hoy ny sekretera jeneraly ministeran'ny asa vaventy. Mikasika an'le baka apetrakitsika eo a dia efa nanomboka koa ny demontage any amin'ny bakany manambory ho ny akantsika anazy satria araka ny fantantsika dia efa vita ny tetezana roanjato sy roapolo metatra eo manambotra dia le baka avy any nefa ny demontentsika dia hoentina mankatia ifasy efa mpanatanterahana an'izay le opération zay ny teknisianna rehetra any amin'ny faritra tsimotsinanany iny koa mitorasany amin'izay baka zay a dia raha vo tonga le baka zany a dia anaony liaison io zany ampitohizana ny circulation. Isany no tanisan'ny sekretera jeneraly tamin'izany ny fahatapahany lalana eo amin'ny 7 kilometatra amin'ny Voemara mandeha Ambilobe ny ho Sambava sy Antala amin'ny tanàna ny fanarahana eo amin'ny Sambava sy Voemara amin'ny PK 169 eo Antsabovo commune Ampondra ny lalam-pirenena fahadimy mampitoy ny Voemara sy Ampanifena ny eo Antsalalanina commune Antsahabary ary ny lalam-pirenena fa 5A eo amin'ny 144.100 km anatin'ny distrikan'ny Voemara. Mbola misy ihany koa nefa ny fahatapahan-dalana amin'ny faritra Diana nahitana fiakaran-drano niteraka fahatapahany lalana teo anivorano ka nametrahana fiviliana.
Fanandy hoan'ny ministera ny fitaterana ny ametrahana indostria hoan'ny fitaterana eto Madagasikara, eo ihany koa ny fanamorana ny fivezivezena eto Madagasikara ary ny fitaterana tsara sy manara-penitra ho an'ny rehetra raha nynambara ny ministry ny fitaterana nandritra ny tsenabe ny fitaterana izay. Ny fiaramientan'ny rehetra no afahana manatanteraka ireo fanamby ireo ka ny antsoan'ny ministry ny fitaterana firaisankina ho an'ny rehetra. Ny aiky ny ministry ny fitaterana fa isan'ny mbola manana olana ny sehatry ny fitaterana an-dalambe eto Madagasikara ka antony hitondrana ireo vina sy fanamby ireo mba hampihenana ny lozanteraky ny fitaterana. Ny sokatra ny zoma lasa teo ny tsenabe ny fitaterana na ny Salon International du Transport eto Madagasikara ary hifarana rahampitso. Etsika nambaran'ny ministry ny fitaterana fa mampiseho ny fiaramienta rehetra amin'ny fanatsarana ny sehatra ny fitaterana eto Madagasikara. Mbola mitohitra amin'ny rampitso ihany koa ny ady hevitra sy ny fionana samihafa ifampiresahan'ny mpandrara sy ny mpisehatra amin'ny fitaterana eto Madagasikara. Fanapetraka nanomboka izao ny fiaraha-miasa eo amin'ny fondation ankibaralia sy ny ministeran'ny fitsarana amin'ny fanomezana asa ivelan'ny fonja ho an'ireo vehivavy efa nahazo ny fampiofanana arak'asa tao anatin'ny fonja. Ahazo karama ary hiasa isan'andro tahaka ny mpiasa rehetra ireo vehivavy hisitraka ny asa ivelan'ny fonja ireo raha nynambara ny ministry ny fitsarana tamin'nyity androany ity. Sambany no nisy ny fifanaraha-mpiaraha-miasa tahaka izao afahana manampy ireo vehivavy efa mifonja iverina anivon'ny fiarahamonina raha ny fanampanazavana hatrany. Ndeo arantsika ny antsipirihana izay vaovao izay. Vehivavy voafonja manodidina ny 50 nahazo fiofanana arak'asa toy ny fandrariana, fanaovana volo, fanamboarana kiraro sy fanjairana ary fanaovana sakafo no hotolorana asa eo anivon'ny fondation Akbaralia. Andraika raha matahaka ny mpiasa rehetra ireo vehivavy voafonja ireo raha nynambara ministra fitsarana. Tafiditra ao anatin'ny famerenana ireo vehivavy voafonja iverina eo anivon'ny fiarahamonina ny fiaraha-mpiara-miasa eo amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny fondation Akbaralia raha nynambaran'ny ministra fitsarana. Sy tamin'ireo vehivavy voafonja tany amin'ny fonjana tanora no nampiofanina arak'asa, nisy ny nampiofanina tamin'ny hoe sakafo, fampiofanana fampianarana tao volo, nisy amin'ny nampiofanina anjaitra, nisy ny nampiofanina koa araka ny hitantsika ireny ilay nandrary. Ka rehefa niara-ny asa zany izay a, nisy fitsidihana natao ny fondation Akbaralia, ny filohany izay tarihan'ny filohany izany fondation izany tany an-toerana satria izy ireo dia miara-miasa aminay koa amin'ny fitsirihana ny fahasalamany ireo vehivavy vofonja ireo a. Dia teo izany a no nahatonga ny fifanarahana arak'asa ty indray hoe ireo vehivavy efa nahazo sertifikat tany amin'ny fonja ireo indray a no raisin'izy ireo a hiasa tanteraka ty indray. Mivoaka ny fonja maraina ary mody any am-ponja amin'ny hariva ireo vehivavy hiasa eo anivon'ny fondation Akbaralia ireo hoy ny ministra. Kareo a tsy matory ety ivelany akory, mandeha maraina izy dia miverina hariva, tena samihafa be mihitsy a, tsy mitovy ny iny zavatra hafa fa tia tena hoe ohatry mipiasa miditra izy maraina dia mivoa ohatrany hoe mipiasa atao amin'zareo hoe misy ora fa zay ny tsy fantako hoe mbola ifanarahana miaraka amin'ny fondation atao amin'zareo zay hoe amin'ny firiny ora fidirany a dia amin'ny firiny ora ivoahany a. Zay moa zareo mpampiasa zany no mametraka hoe miditra amin'ny firy mirava amin'ny firy. Ny alakamisy lasa teo no nanatanterana ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny fondation Akbaralia. Eo amin'izay vaovao sosialy sy ny trangam-piarahamonina izay hatrany, nisy fitandremana sy ny etraketraka no mahatonga ny lozam-pifamoivoizana eo amin'ny mpitondra ny kodiaran-droa matetika raha nynambaran'ireo mpitondra moto ireo. Manampitrotraka ihany koa ny tsy fahafehezana ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana sy ny tsy fanarahan-dalàna ary ny fisotroana zava-mahadomelina mahamamo hoy kosany komandy ny vondron'ny tombon'ny zandarimariam-pirenena eto amin'ny faritra Analamanga saika ahitana loza noho ny kodiaran-droa moa isan'andro tatoato izay mirongatra ihany koa raha ny tarehimarika navoaka ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena izay ka anentanana ny tsirairay mba hitandrina manoloana izay. Ndeo raha antsika ny antsipirihan'ny vaovao hoentiny aingotiana nomenjanahary sy andrabesotra.
Isany fitaovam-pitaterana ampiasain'ny ankamaroan'ny olona isan'andro ny kodiaran-droa noho izy afaka misy isika mialan'ny fitohanan'ny fiara no tsy mandany fotoana ela eny an-dalana. Saika isan'andro ihany koa nefa no andrinesana sy ahitana lozam-pifamoivoizana amin'ny kodiaran-droa eto Antananarivo. Any anatin'ireo tambazotran-tserasera no tena ahitana izany matetika ary tsy ny motoskotera ihany fa io ihany koa an'ireo moto lehibe aza. Ho an'ireo hôpitaly lehibe kosa, isan'andro mandray ireo marary noho ny lozam-pifamoivoizana amin'ny moto foana izy ireo. Ho an'ny hôpitaly HRA, saika ny 57%-n'ireo miditra amin'ny vonjitaitra na ny urgence no tsaboana vokatra lozam-pifamoivoizana amin'ny kodiaran-droa io raha ny fanazavana azo. Saika ny lozam-pifamoivoizan'ny kodiaran-droa indrindra ny motoskotera no tena maro amin'ireo lozam-pifamoivoizana eto Antananarivo, hoy ny komandin'ny vondrotoben'ny zandarimariam-pirenena eto Analamanga. Raha ataony salanisa zany a, dia raha eto Antananarivo, eto Analamanga moa zany, eto amin'ny ville sy ny faritra manakaiky ny ville an'Antananarivo, raha jerena ny salanisa dia ny moto. Ary tsy ny moto rehetrarehetra koa fa ny scooter zany no matetika miteraka aksidana loza pifamoivoizana eto Antananarivo zany. Ny tsy fitandremana sy ny etraketraka ataon'ny tanora mpitondra kodiaran-droa no tena mampirongatra loza pifamoivoizana hoy ireo mpitondra kodiaran-droa. Tsy fitandremana ngeny tena betsaka ao anatin'le izy. Tsy fitandremana ao anatin'le izy moa. Bordel be le ino ty le lalana zany le fampiasana lalana lalana le fifamoivoizana tanoranora dolo tika reny voreny fa le olona efa lehibe tsy de voa ianao zany raha mandeha eo ary de misy olona manapaka fotsiny tsy ahoany tsy ahoany io mialan'iny ianao a menjery ianao na mitamidona amin'ny zavatra hafa ohatr'izay igny hoe matetika mahavoa. Anisan'ny mahavoa moa zany fa tsy hoe matetika mahavoa akoatran'izay moa de etraketraka tsotro zao betsaka koa mibandy kely metraketraka tena tsy isany miteraka lozam-pifamoivoizana amin'ny kodiaran-droa io ny tsy fahafehezana ny lalàna amin'ny finy fifamoivoizana kanefa mbola misotro zava-pisotro mahamamo raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpitandro filaminana. Io ihany koa nefa ny fandehanana mafy amin'ny lalàna malalaka akoatra ny tsy fahaizana mandefitra sy ny tsy fanarahan-dalàna rehefa mitondra kodiaran-droa. Ny tsy fahafantarana ny tsy fahaizana satria raha malalana na ny bisikileta na ny moto a scooter ao anatin'izay dia mitondra daholo ny olona rehetrarehetra zay tsy mahalala akory ny sasany a ny atao hoe code de la route misy manao dépassement à droite ihany iarahantsika malala zay ary mampiseho an'izay discipline zay dia manaonao foana any amin'ny arabe ny tsy mifandefitra ny sasany zay koa anisan'ny mahatonga an'izay. Ao anatin'izay koa fanararaotana an'le fahatsarany lalana eto amintsika moa misy an'ireny boulevard ireny ihany misy ny bypass a fandalana mafy de tafiditra ao anatin'izay. Ankoatran'izay a ny fisotroana zamamo misy manao fananina mihitsy mitondra misotro zavatra mahamamo. Raha tsy ahivina moa nandritra ny fetin'ny fankalazana ny fetin'ny paska tio dia manodidina ny 50 ny lozam-pifamoivoizan'ny kodiaran-droa toy izany koa ny lozam-pifamoivoizana izay nahafaty lehilahy iray tokony ho 30 taona teo teo bypass. Raha atao kajikajy dia ny antsasaky lozam-pifamoivoizana eto Antananarivo dia saika kodiaran-droa avokoa. Efa misy moa ny fampianarana atao ho an'ireo mpitondra kodiaran-droa any anatin'ny fikambanana saingy mbola maro ihany koa ny lozam-pifamoivoizana. Fa malaza ratsy noho ny fisian'ireo mpanao varomaizina eny amin'ny La Réunion kely raha nihinambaran'ireo mponina eny an-toerana. Eny mantsy no hitondrana sy hametrahan'ireo mpangalatra ny entana halatra nalainy ho ihany ireo mpivarotra eny amin'n'ity faritra ity. Ankoatr'izay dia matetika eny an-toerana ihany koa no hitadiavany mpitandro ny filaminana ireo entana halatra sy ny mpangalatra ka misy tsy maintsy manatsiny voasambotra hatrany eny an-toerana raha nambaran'ireo mponina. Nanao ny fanadina makasika izay inao Sirana Efson sy Ezekia Hermalala. Kapoka, korotambi, tavoangy sy kojakoja ilaina amina fitaovana mandeha elektronika ary batery ireny, ireny no tena hita eny La Réunion kely. Vao maraina dia efa rakotra olona eny an-toerana, misy ny mivarotra, misy ireo mitady piesy sy ny maro hafa. Saika hita eny La Réunion kely avokoa ny kojakoja rehetra ilaina hatramin'ny bidika indrindra aza. Miaina anatin'ny tebiteby nefa ny mpivarotra sy ny mponina eny an-toerana noho ny varomaizina matetim-pitranga eny La Réunion kely raha nambaran'izy ireo. Misy mantsy ireo mpangalatra avy any ivelany no mivarotra ny entana halatra eny an-toerana ka manimba ny asa fivelomana izy ireo raha ninomareny. Le eto aloha zany izay aloha tsy voafetra aloha tsy sarotiny ihany aloha zay raha ohatra nay eto amin'ny
parti misy anay eto zao raha ohatra misy olona mivarotra zavatra fa any ivelany avany a de tenenina mihitsy aza mivarotra eto fandana any akafa mihitsy mivarotra fa tsy mety eto aminay satria manjary maloto le tanànanay de vao misy olona vaovao zao tonga avany hoe manokonoko zavatra etsy ambany etsy de tenenina mihitsy mbelaty eto fa mandoto ny tanànanay manjary misy olona tonga avany hitady entana de tia tanàna ty maloto nefa zay miezaka misy mihitsy nefa zay miezaka manao ny tsara miezaka ny tsy mividy an'le ohatra hoe alatralatra fa tena mividy hoe zavatra hoe madio olona fantatra ny vidanana an'le izy tsy fantatra anay mihitsy fa le olona de mivaribarika eny ananiny eny fotsiny de vo lafi ny entany zareo moa de mitsitatra zareo de efa zay eto nefa farany mahita 100,000 raha fa tena mandeha ny tsena mahita 50,000 farany tsisy tsena Misy ihany koa ireo mpangalatra tonga mametraka ny entana alatra amin'ireo mponina eny La Réunion kely hoe jiponina eny an-toerany ity. Matetika midina eny an-toerana ny mpitandro ny filaminana rehefa hitady ny entana alatra na ny mpangalatra raha ny nambarany. Fantatray a, ny mpangalatra tsiny tsy mpangalatra. Ohatra n'izao ataoko ohatra hoe ramose. Hoe ramose zao a, tonga avy any. Ty madamo, ty zany mpisera ty, tsy mivarotra ohatra anay ty. Alatra ty zavatra ty zay le izy tonga de hoe zay tsy afaka vidinetanao fandana anao mandeha mandoto ny tanàna anay mba jereo a fa raha tonga ny zandarma tonga ny pôlisy tsy midina any amin'ny lalakafa tsy miolakany aty ihany satria malaza ratsy ny La Réunion kely hoe eny any La Réunion kely misy mimpangalatra tompo mimpangalatra olona tsy maninona tsy maninona ary teto a tena ny hoetiny zandarma olona mpivarotra ampli prestanay teto noetiny zandarma fa hoe mpangalatra nefa ny tsy mpangalatra olo tsy mividy ny entana amin'ny olona tsy fantatra fotsiny ihany no va aolana tao mba hisoroana an'izany hoe ity mpivarotra finday efa maty eny La Réunion kely ity telefônina zao ny amidika ka nao sarotony arangenao tsy afaka hiteny anazy mihitsy e drasany tsy mividy fotsiny ny solution anao Fanendra amin'ny sezo avy aza tolinetany? Azo ny areo alainy mpanakalo hoe de amboamboariny eto de vita mandeha ihany avy eo. De olona faiza ny saika tena mividy ety? Olona mpandalondalo reny le mpivarobarotra reny. Tazana ny jery piesy teny La Réunion kely io androany ity iray mpianakaviana ity. Nambarany fa piesy madinika ihany no tena vidiny eny La Réunion kely. Ty ndraiky mahitana moramora ely. Avake. Tahaka piesy piesina elektronika karaha za zao ty andeza resistance na fatana induction za ndendeha ty mahita za maty tsy mahita za anko ny hoe tsy za tsy mividy zavatra le ohatrany ngeza be ohatranyle ohatrany misy tele eto za tsy mividy ohatrany fil fatana zeny tsy lalitra saika ireo mpifindramonina avokoamoa no mipetraka eny La Réunion kely io ary manao ny varotra amoron-dalana efa endrivo efa lasan'ny prinsesa ty ny mpanjaka ny sarinikany izany nahinondrian'izany sady hoe matsiro be hono izy ny tena ara-pahasalamana de hoe huile de soja mihitsy hony amin'ny blablabla fotsiny fa tsy mino an'izany aka miarizina indrindra salanitra ianao ry mpanjakaanakoly e sardine menaka soja kalitao tena tsara manaraka ny fenitra ara-pahasalamana tena zany tokoa ka prinsesa feno aminy ny fipetra Sardine princesse, panzaka sardine. Panagora. Mifarana eto ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy ny fotoana ny fampalalamba vao ta amin'n'ity asabotsy alina ity ankasitrahana feno isika rehetra naharitra nyjiry izany hatra amin'ny farany maome fotoananao ny ekipa ny sampany fampahalalamba vao ho amin'ny alatsinainy ho avy izao indray mandrapitafary tompoko lahy sy tompoko vavy Natulchi. Saint-Gibet-Elma, des actualités uniques.
dynamique et renversant dans Real News. Si. Utilisez la gamme de produits Smart pour tout type de chaussures. Avec Smart, brillez à chaque pas. Si vous avez une mini-farce, vous avez un nom, vous avez un shampoing.